Astrologue indien, 25 taona niasana, mahay sy malaza maneran-tany. Mijery amin'ny alalan'ny tanana sy ny tarehy. Milaza aminao ny lasa, ny ankehitriny ary ny ho avy. Manana olana ara-pitiavana ve ianao? Asa, vola, fianarana, zanaka, fitsarana, ny any am-pita? Afaka manampy anao i Maître Manjo. Efa nitety firenena maro toy ny Canada, France, La Réunion, Maurice. Manova ny fiainanao ao anatin'ny 24 ora. 100% azo antoka. Manam-pahaizana manokana amin'ny fanafoanana ody ratsy, fanahy ratsy, ny mosavy, sy ny sisa. Ravao ary ny olanao, afaka miteny malagasy, frantsay, anglisy ary hindi. Consultation 5000 ariary. Antso tokana no hanova ny fiainanao dia ny 038 96 963 23 sy ny 037 78 058 35. Adiresy tokana ihany koa, Anjoma, akaikin'ny Sicam, ampitan'ny Sanifer, vavahady mainty misy plaque. Aza mangatak'andro, miantsoa ary ovao ny fiainanao. Antsoy ny laharana 038 96 963 23 na ny 037 78 058 35. Adiresy, Anjoma, akaikin'ny Sicam, ampitan'ny Sanifer, vavahady mainty misy plaque.